amintsika miteny zao a efa misy compte eo amin'ny 7 zany a mahakasika an'iny raha iny a no efa voagetsa vola manodidina ny 7 miliara ariary dia eo amin'ny 800 000 euros dia 175 000 dollars eo zany tsy teneko ny antsimpiriany hoe nizako moreo zany fa mahakasika amin'ireny raha reny zany tazona voageza amin'izao fotoana zao a. La justice malgache est bien saisie de l'affaire Mamienne Ravatmang, une affaire très attendue du public selon le directeur général de l'agence de recouvrement des avoirs illicites Radra Johnson ce mardi 9 décembre. Il confirme le gel de 99 comptes liés à cette affaire pour un montant total de 88 milliards d'ariars, de 800 000 euros et de 875 000 dollars. Il évoque également une collaboration avec la task force mise en place par le ministère de la Justice et la justice mauricienne sur le dossier ouvert à Maurice. Tamin'ny fiainantsika tamin'ny farany angamba ny raha nandalo teny amin'ny drone dia nilaza hoe tsy mbola tonga aty amin'ny araina izy zany mahakasika izay raha andrasan'ny be sy maro zay fa amintsika miteny zao a efa misy compte eo amin'ny 7 zany a mahakasika an'iny raha iny a no efa voagetsa vola manodidina ny 7 miliara ariary dia eo amin'ny 800 000 euros dia 175 000 dollars eo zany tsy teneko ny antsimpiriany hoe nizako moreo zany fa mahakasika amin'ireny raha reny zany tazona voageza amin'izao fotoana zao a ny ampahany amin'ireo zany efa tafafindra ho any amin'ilay compte de consignation amin'ny aray ny ampahadiminy eo zany a eo amin'ny 20 miliara ariary eo ny ambo moa zany satria amin'ny abetsak'ilay vola moa zany dia tsy vita tonga dia anatin'ny ray andro fa misy procédure tsy maintsy arahana dia ho ampamitana ny famindranan'izay zany tsika amin'izao fotoana. Araka ny efa nambarako teo a ny gel aloha zany a efa misy didim-pitsarana navoaka amin'ny fitsarana malagasy a dia tanterahana efa tanteraka ny gel zany a amintsika miteny zao vita iny. Fiaraha-miasa Maurice efa niteneniko teo ihany koa zany a efa nisy an'ilay task force ho anatsangana zany tsy maintsy a fanatona amin'ireny zany a ny aray a andiniana ny mety a fanataterahana ny izay fampidiny eto Madagasikara n'ilay harem-pirenena lasa ilay izy a misy didim-pitsarana maorisiana iny zany tsy koa dia eo tanterahana avy hatrany eto amintsika misy pitsopitsony koa ny fanataterahana amin'ireny zay a ny ministera fitsarana moa zany misy nalaika voalohany amin'ny fanataterahana amin'ireny dia tsy maintsy roso amin'izay tsika.